Miahiahy ilay tambavy zarain'ny fanjakana amin'izao ny Akademian'ny mpitsabo eto Madagasikara. Sekoly tsy miankina, teny ierana amin'ny ray aman-dreny fa tsy terena ny fanomezana ilay CVO. Orinasa Kraoma, tsy mbola nisy voavalin'ny fanjakana hatramin'izao ny fitakian'ny mpiasa. Magnano mbola tsara antsika jiaby izay manaraka ny fahitalavitra mbs amin'ity niany ity. Harivarivan'ny talata faha 21 ny volana aprily taona 2020. Tongasoa ato amin'ny fotoagna ny vaovao, manasa anao am-panajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny efa mahazatra moa dia misy ny fitaterana ny tranga vaovao momba ny Covid 19. Raha tamin'ny androany teto Madagasikara, araka ny tatitry ny CCO tamin'ny iray ora sy fahatelony tamin'ny mantsana teo dia mijanona ho 121 ny olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara. 77 no mbola andalam-pitsaboana ankehitriny. Niampy telo kosa ireo sitrana androany ka tafiakatra 44 izany ny isan'ireo sitrana tamin'ity aretina ity teto Madagasikara. Fa namoaka fanambarana omaly ny avy eo anivon'ny Académie Nationale de Médecine miahiahy ny fizarana ny fanafody tambavy ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Ny andindin'izay taterin'i Jessica Mireille eo amin'ny rindrantsary ny Tahiriniaina Ranarinirina. Ny ANAMEM na ny Académie Nationale de Médecine de Madagascar no namoaka ity fanambarana ity omaly. Taorian'ny namoahan'ny fanjakana tamin'ny fomba ofisialy ny fisian'ilay tambavy Covid Organics natao hitsaboana ny Covid 19. Velona ihany Akademia, izay ivondronan'ny mpampianatra misahana ny fahasalamana sy ny fikirakirana ny fanafody eny amin'ireo anjerimanontolo, mpikaroka, filohan'ny holafitry ny mpitsabo, farmasia, ny société savante, amin'ny fikasana ny hizarana fanafody tambavy ka manao izao fanambarana izao. Io fanafody io dia tsy voafaritra mazava ny porofo siantifika nefa omena olona, indrindra fa ny zaza. Lahitokana ny aina ka adidintsika ny mitandro ny fahasalaman'ireo zanatsika. Ankoatra izay, araka ny lalàna manan-kery dia ny mpiasan'ny fahasalamana ary ny tobim-pahasalamana ihany no mizara ny fanafody. Koa manaitra ireo mpanapa-kevitra isan'ambaratongany sy isika ray aman-dreny mba samy handray ny andraikiny. Nandritra ny fifampiresahana tamin'ny mpikambana avy amin'ny Akademian'ny mpitsabo eto Madagasikara ihany koa no nilazany fa tsy finiavana te hanohitra akory ny anton'ity fanambarana ity fa misy kosa ny fenitra tokony harahina amin'ny resaka fanafody sy tambavy toy izao. Izay fenitra izay no takian'ny Akademia ny hanarahana azy. Fa niely hatrany ivelany ny fanambarana nataon'ny fanjakana tamin'ny alahady loso teo iny mikasika ny fahitan'i Madagasikara ilay fanafody iadiana amin'ny Covid 19. Isan'ny namoaka lahatsoratra mikasika izay indrindra ny gazety Le Point Afrique. Mbola vaovao taterin'i Jessica Miray hatrany eo amin'ny rindran-tsarin'i Tahiriniaina Ranarinirina. Omaly ity lahatsoratr'i Le Point Afrique ity no nivoaka. Manohitra ny hevitry ny OMS, nankatoavin'ny filoham-pirenena malagasy ny andrana hanaovana traitement ny Covid 19 amin'ny alalan'ny Artemisia, zavamaniry natao hitsaboana ny tazo, hoy ny lohatenin'ny lahatsoratra. Sambany, hoy hatrany ity lahatsoratra ity, no nisy mpitondra firenena nilaza mikasika ny Artemisia. Ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé anefa dia milaza fa misy amin'ireo fanafody sy fitsaboana nentim-paharazana no mampitony ireo fambara sasany amin'ny Covid 19. Ary hamafisiny hatrany fa tsy mbola misy porofo manambara fa mahasitrana ary maharo amin'ny Covid 19 izy ireny. Tamin'ny taona 2007 ary dia lany tao anatin'ny OMS fa tokony hialana tsikelikely ny fitsaboana avy amin'ny alalan'ny Artemisia izay ampidirina avy ao am-bava. Ity zavamaniry ity aza dia voarara mihitsy amin'ny firenena sasany ao Eoropa. Naneho ny heviny momba an'ity fizarana fanafody ho an'ny mpianatra ity ihany koa Ramatoa Fanirisoa Ernaivo tamin'ny omaly. Nambarany fa tohina tanteraka ny tenany manoloana izao zava-misy izao. Hoarahantsika ny fanadihadiana taterin'i Noro Fitiavana sy Tahiriniaina Ranarinirina. Tsy mankasitraka ny tenin'ny fitondrana ny amin'ny fanerena ny zaza malagasy hisotro ny fanafody Covid Organics, Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, mpahay lalàna. Fa maninona no zaza malagasy no ho terena. hihinana an'le fanafody aho hoe tsy maintsy mihinana an'io ny zaza malagasy, izay mihitsy moa ilay voalaza teo. Dikan'izay izany amiko ao anatin'io fanafody io ilay vaksiny, nefa ilay vaksiny, za rahateo moa tena tsy tia vaksiny maizina mihitsy aho, tena tsy tia vaksiny mihitsy aho, fa raha ohatra hoe azo atao ny tsy manao vaksiny dia tsy manao. Ary raha hiteny ny filoha Andry Rajoelina hoe tsy tia tanindrazana izay manakiana ny teniny, Dia hoy sisa aho aminy hoe, Tsy fitiavan-tanindrazana nenao Andriamatoa ity ny handeha hanery ny zaza malagasy hihinana zavatra tsy nanaovana essai clinique akory. Koa hoe tonga dia ho terena hihinana an'io ny zaza malagasy tsy marary tsy marofy ery. Raha mbola mba hoe chloroquine, hoe tsy maintsy mihinana chloroquine iray isan'andro ohatra mandritry ny herinandro ny zaza malagasy, un truc ohatran'izany dia ekeko, tena mba ekeko. Fa kosa ity zavatra tsy satam-piheviana ity. Mampametra-panontaniana ihany koa, hoy izy, ny amin'ny faharetan'ny fotoana nanaovana ny fikarohana an'io fanafody io. Tao anatin'ny trois semaines, ah non, tsy trois semaines, 15 jours indroa, 30 jours izany izay ve dia nahavita nanao fanandramana, recherche, tena hoe scientifique, clinique, manara-penitra sy ny rehetra rehetra ve izany ny ny olona izay nanao an'io? Sao dia mijapijapy ny notoriété an'i IMRA fotsiny an, dia lazaina fa IMRA no nahitana an'io. Maninona no tsisy olona avy ao amin'ny IMRA mihitsy nandray ara na anankiray ara ny teo? Omaly moa no nanaovana ny lanonana fanolorana amin'ny fomba ofisialy an'ity fanafody ity teny Avarabohitra. Nisy ny ireo masoivoho izay namaly ny fanasana tamin'izany, nisy kosa ireo tsy tonga ka nahabe resaka. Fanadihadiana manodidina izay nataon'i Mirado Rabenjamina sy Mathieu Princi. Nahagaga ny maro ny tsy nahitana ny solontena maharitry ny OMS Madagasikara, Charlotte Ndiaye, nandritra ny lanonana fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ilay vokatra Covid Organics omaly, teny amin'ny foiben'ny IMRA Avarabohitra Itaosy. Namiratra tamin'ny tsy naha teo azy ity solontenan'ny OMS ity, hoy ny tatitra an-gazety. Rehefa resaka ara-pahasalamana mantsy dia hita foana Docteur Charlotte Ndiaye, eo anilana mpitondra malagasy ary tena tsapa ny firotsahany an-tsehatra hanampy an'i Madagasikara. Vao tsy ela akory izay mantsy dia isan'ireo nandray ny fanafody izay natao hiadiana amin'ny Covid 19 natolotry ny orinasa tsy miankina iray izy sy ny filohan'ny Repoblika. Nanamarika ireo tonga teny Avarabohitra ny tsy nateo ity solontenan'ny OMS Madagasikara ity. Mampametraka fanontaniana ihany koa, misy ifandraisany amin'ilay fanambarana navoakan'ny OMS foibe ve izao fihetsika izao? Dia tsy manaiky ho vokatra malagasy voalaza fa novokarin'ny IMRA io tokoa ve ny OMS araka ny resabe mandeha? Ny OMS foibe tokoa mantsy tsy mankatoa ny fampiasana ny Artemisia amin'ny ady atao amin'ny malaria na ilay tazo mahery namono olona maro aty Afrika, indrindra fa ny zaza. Ary efa niparitaka izany fanambarana izany. Ho an'ny OMS foibe dia aleo lay misy odimoka no nampiasaina toy izay ity vokatra avy amin'ny Artemisia ity. Ny fisotroana ny tambavy vokarina amin'ny Artemisia mandritra ny fotoana ela dia mety hamorona mikraoba matanjaka kokoa, hoy ny OMS foibe ihany. Mbola ity Artemisia ity ihany koa anefa no akora fototra amin'ilay vokatra Covid Organics izay nahabe resaka ihany koa. Ka mety izay ve no mahatonga ny solontena maharitry ny OMS tsy re feo amin'izao fotoana izao e? Vaovao mahakasika ny sosialy kosa dia nisy androany ny fanolorana fanampiana nataon'ny ben'ny tanàna an'Ankadimanga izay natrehan'ny solombavambahoaka lany tao Atsimondrano. Izany no natao dia mbo ho fanampiana an'ireo marefo eo amin'ny fiarahamonina ao anatin'izao vanim-potoana fihibohana izao. Hasina Andriamalala sy Toky Ramarolahy no mitatitra ny vaovao. Vahoaka sahirana miisa 300 mahery no nahazo fanampiana toy ny vary, tao amin'ny kaominina Ankadimanga. Tonga nanatitra izany ny solombavambahoaka Alain Ratsimbazafy sy ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Vary vokatry ny tany avy ao amin'ny tanimbary avy eo any Ankadimanga ihany moa no nangonina ary nozaraina tamin'ireo mponina ireo. Dia niainga avy amin'ny ben'ny tanàna sy ny malala-tanana teto amin'ny kaominina misy anay no nanao ny ezaka fotsimbary. Dia nampian'ny député Alain Ratsimbazafy, député an'Atsimondrano. Dia ny tiana homarihina dia ny fotsimbary izay nozarainay androany dia tena tsy nisy vary hoe nafarana avy any amin'ny faritra hafa na avy aiza fa tena vary vokatra ary novolena teto amin'ny kaominina Ankadimanga. Ny tiana horesahana amin'izay dia hoe ny. vary vokatra eto amin'ny kaominina Ankadimanga izany dia afaka mihitsy manampy ny sahirana eto amin'ny kaominina rehefa tonga ny fotoan-tsarotra lalovan'ny firenena ohatran'izao. Raha ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana izay lokalokaina dia ireo be antitra ihany no efa nahazo izany tao amin'ity kaominina iray ity saingy ireo sahirana dia mody hidiana tsy hita toy ny mitranga any amin'ny kaominina maro. Ka zay mihitsy no nampikaikaika an'le vahoaka hoe tsy zokiolona rery ny vahoaka fa misy vahoaka sahirana maro eto de zay no anisany nanaovanay ezaka fa fa misy manantena zay fa mbola ho avy ny manaraka ka. Nitondra ny anjara birikiny ho fanampiana an'ireo mpitsabo kosa androany ny avy amin'ny antoko hvm manoloana izao ady amin'ny aretina Covid 19 eto amintsika izao. Germain Nomenjanahary no mitatitra ny andindin'izay eo amin'ny sarin'i Manoro Andriamalala. Na dia voalaza aza fa nahita fanafody ho an'ny coronavirus i Madagasikara dia zava-dehibe ny fiarovana amin'ity aretina ity miainga avy amin'ny tsirairay. Nandray an-tanana ny fanampiana ireo mpitsabo ny avy eo anivon'ny Antenimierandoholona androany. Tsy misy afa-tsy ny fisorohana ihany mantsy no vahaolana sy ny ady amin'ity aretina ity. Prévention io ny antsointsika amin'ny covid 19. Io ny olon-drehetra mety ho voa, ianao, za, tsika mianakavy mety voa daholo ary ny eto amin'ny CHRD Itaosy izay tsy mandray ny aretina izany dia nanampy ny izahay amin'ny fiadiana, prévention, dia nanolotra masque, gants ary eau de javel iadiana amin'ny covid, gel iadiana amin'ny covid 19. Izay angamba no zava-dehibe indrindra. Zavatra telo ny fomba mety hiadivantsika an'io, prévention, test, dia mety traitement any aoriana any tsy fantatro. Fa ny prévention dia zava-dehibe indrindra, zava-dehibe tsy azontsika negligena. Ka izay no nahatonga anay tsy ny afa-tsy ny CHRD Itaosy ihany no anaovanay an'izao fanomezana izao fa mbola misy maromaro izay ho hitanareo miandalana eo foana. Lafim-baovao hafa kosa, mitohy ny fanenjehana an'ireo olona izay tsy mitovy firehana amin'ny mpitondra ankehitriny amin'izao ady sarotra atrehan'ny firenena izao. Naneho ny heviny manoloana izay indrindra androany ny avy amin'ny antoko hvm. Germain Nomenjanahary hatrany mitatitra ny andindinin'izay eo amin'ny sarin'i Mano Randriamalala. Nitaky ny fahalalana maneho hevitra sy ny demokrasia teny amin'ny kianja ny 13 mey ny antokon'ny fitondrana ankehitriny, ny faha 21 ny volana aprily 2018. Iaraha-mahita ny zava-miseho ankehitriny. Mananontanona ny jadona. Tsy misy fanavahana intsony fa izay tsy mitovy hevitra rehetra dia ampidirina am-ponja avokoa. Ary fitaovana matanjaka ny cybercriminalité. Dia manahirana ny hilaza hoe demokrasia satria hitantsika angamba tsy hiditra lalina raha ny fanehoan-kevitra, ho anareo mpanao gazety angamba mahalala an'izany, victime nareo, aminay ny atao hoe demokrasia dia ny fanehoan-kevitra, fijoroanao amin'ny zavatra anankiray, foto-kevitra anankiray izay hitanao tsy mifanandrify, ohatra hoe amin'ny lalàmpanorenana, amin'ny fampanantenana nomen'ny filoham-pirenena na ny mpitondra. Raha vao tsy mifanaraka amin'izany dia tokony hijoro ny vahoaka malagasy. Tsy napetraka hoe antoko politika izany, fa ny vahoaka tokony hijoro hiseho haneho an'izany. Ka raha ny demokrasia eto amintsika dia hitanay angamba fa tsy mifanaraka amin'ny fomba fihevitra sy ny nieritreretana azy. Fantatrareo tamin'ny 21 avril ny zavatra niseho teto Madagasikara tamin'izany, ny nanaovana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Raha ampifanandrifintsika amin'ny zavatra misy amin'izao ve izany? Vonona miatrika an'izany ve sa afaka mamela an'izany ny fanjakana amin'izao fotoana? Io ara mpanao gazety maneho hevitra, aiza ny toerana misy azy? Ka aminay hvm dia mangataka izahay ny fahalalahana. Avela halalaka ny fanehoan-kevitra fa tsy midika hoe haneho hevitra ny olona anankiray dia ho faizinao, ampitahorina, hogadraina, angamba tsy demokrasia izany. Momba ny raharaha Arifin Rahelisoa izay mbola tazonina any am-ponja amin'izao fotoana moa dia nagnano valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety androany ny Maître Olala izay mpisolovava azy. Njava Andriamahefa no teny an-toerana mitatitra ny vaovao eo amin'ny sarin'i Andry Rakotomalala. Nandritra ny valan-dresaka nifanaovana tamin'ny mpanao gazety notontosain'ny mpisolovava an'i Rahelisoa Arfine androany dia fantatra izao fa mijanona tsy ho mpiaro an'ity mpanao gazety naiditra am-ponja ity intsony i Maître Willy Razafinjatovo. Fangatahin'ireo fianakaviana no voalaza fa antony nahatonga izao fanapahan-kevitra izao. Avoakan'ny tim izany ny andraikitra ny fiarovana azy amin'izay fotoana izay fa tsy izahay intsony miaraka amin'ny Maître Bonia. Na satria izy iny no efa niaraka taminay hatramin'izay a, tsy hitanay moa izay tenenana azy zay, manana cabinet-ny izy a, zay tsy hitanay izay hoe influencer azy, za tsy hanao an'izany mihitsy a, tsy fombanay koa manao influence mi-influencer ny olona tahaka an'izay. Mbola nanamafy hatrany anefa ity mpisolovava ity na dia efa tsy tompon'andraikitra amin'ny fiarovana ny mpanao gazety Rahelisoa Arfinina intsony fa tsy misy tokony hitazomana am-ponja azy mihitsy. Tsy hisy mihitsy ny fanagadrana io ramatoa rehefa tokony ny andro sy fotoana hitsarana satria hanatrika an'io fitsarana io ny olona indrindra fa ianareo mpanao gazety ary ho henonareo tsara io fanazavana io fa tena tsy izy mihitsy tsy ary mampalahelo ange izy e satria Ahoana no olona tsy misy tsiny no atao an'izao? 18 andro androany izao no nampidirana am-ponja ity mpanao gazety ity. Mbola tsy mitsahatra ny miady ary mangataka hatrany ny hamoahana azy araka izany ireo mpisolovava izy ireo. Eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa dia mimpody manomboka hamaray ny fitaterana eto an-drenivohitra. Misy ny toromarika izay nomen'ny avy eo anivon'ny ATT na ny Antokon-draharaha misahana ny fitaterana an-tanety manoloana an'izany. Ravo Razafimahenina sy Toky Ramarolahy. Hiverina hiasa tsikelikely ny fiara fitateram-bahoaka urbain sy suburbain rahampitso, manomboka amin'ny dimy ora maraina ary hatramin'ny telo ora tolakandro ny fitaterana ka mifandimby miasa ireo manana laharana ankasa na ny nombre pair sy ny tsy ankasa na ireo manana ny laharana impair. Ny fiara ankasa no manomboka miasa ho an'ny rahampitso, raha ny fanambaran'ny ATT. Nampiatsiahy ny tompon'andraikitra fa tsy misy fiakaran'ny saran-dalana Olona iray kosa no mipetraka eo akaikin'ny mpamily ary tsy ipetrahana ny strapontin ny seza eo ampovoany. Olona telo isaky ny andian-tseza na ny banquette ho an'ny minibus ary tsy misy mitsangana ny mpandeha. Takiana amin'ny rehetra ny arovava ary tsy mahazo miakatra anaty fiara izay tsy manao izany. Tsy maintsy manao ny gel desinfectant ihany koa eo am-piakarana ny fiara. Noho izany, tsy maintsy rarahana ranom-panafody ny fiara vao mahazo miasa. Manomboka androany ny famendrahana ny fanafody ho an'ireo fiara fitateram-bahoaka ireo. Raha izay ny avy amin'ny tompon'andraikitra, nisy ihany koa ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazetinay androany tamin'ireo mpitatitra. Teny amin'ny Cité Itaosy no nanaovana an'izay fanadihadiana izay. Hasina Andriamalala eo amin'ny sarin'i Toky Ramarolahy. Matahotra ny fahasalamany ireo mpamily taksibe izay manomboka hiasa rahampitso. Sady matahotra kanefa hiasa, hioty fatiantoka hoy ireo mpamily sendra anay androany. Ny fanampiana izay nampanantenan'ny filohan'ny Repoblika anefa Tsy mbola voarin'izy ireo hatramin'izao. Seza efatrefatra, efatrefatra ny seza dia tsisy ampovoany, le lalantsara zany tsy asiana olona mihitsy, dia manomboka amin'ny amin'ny maraina dia amin'ny iray tsy maintsy mody daholo. Tratran'le confinement dia tsy vao hiasa mihitsy dia tsy tsy afaka mividy an'izany zay fa miankina amin'le fanjakana ihany le izy hoe misy fizarana an'le gel dia efa mandray zay, tsisy moa zay tsy mahavoavidy an'izany aloha hatreto. Miteraka fatiantoka ihany le izy satria ho an'le zay zany efa zatra an'le hoe 32 places dia le izy gasoil nefa Tsy maintsy ho arotsakay dia teraka faty antoka ho anay mpitaritra ihany ilay izy hatreto aloha. Tsy mety ilay izy satria anaovana ilay izy tsy mety hoe amin'ny enina ka hatramin'ny iray izany ianao tsy tsy hahazo versement mihitsy ianao amin'ilay patron aloha voalohany indrindra. Ary izay koa tsy tsy mahazo vola mihitsy amin'izany e. Ny olona koa amin'izao presque afa lasa any ambanivohitra daholo ilay olona dia presque izany ilay olona eto ville ihany no afaka hoentina. Ein, Eo amin'ilay mesure de sécurité moa izany no tena mampatahotra be ny any satria izay mifanerasera amin'ny vahoaka betsaka, mifanerasera amin'ny fikarakarana resa-bola dia mba tena miandrandra mihitsy ny fandraisana andraikitra sy atanan'ny fanjakana ny amin'ny karazana fandrodrahana fanondrahana fiara sy ilay karazana ohatran'ny hoe gel d'infectant ireny eo am-baravarana ohatra. Fa ny coopérative anay zao no nampiantso anay tonga eto amin'ny cité Itaosy hoe tonga eto ny fiara fa misy ihany ny fandraisana tanan'ny fanjakana ny amin'ny fanondrahana ny fiara sy ny hoe mety ho fizarana an'izay gel d'infectant izay dia eo am-piandrasana an'izay mihitsy izahay io zao. Ny olona azo entina voafetra eo amin'ny 18 eo dia ny ora iasana Izany hoe eo amin'ny tour iray eo anie izany ny vitanay taxi-be na tour iray sy tapany raha be indrindra dia eo mihitsy manalasala be satria ny agence de transport terrestre koa niteny hoe tsy misy ny fampiakarana frais dia eo mihitsy no tena manalasala izay mbola iantsoanay amin'ny fanjakana ihany hoe sao dia mba misy ihany re tompoko no azo atao a. Mahakasika an'izay resaka frais izay. Ohatrany hoe manana ahiahy ihany zahay, manana problème kely satria eo amin'le resaka versement an'le patron zao no manahirana ny sainay hoe atao ahoana, atao ahoana zany le izy a. Zay zany raha hoe hiasa zany rapitso mety ny embouteillage hiainana tsy fantatra hoe mety hoe eo amin'ny tour roa eo, tour iray sy tapany mety ho vitanay. Dia nefa izay nefa ho ferana hoe amin'ny enina maraina jusqu'à amin'ny iray atoandro. Amin'ny iray atoandro any nefa ny olona vao tena mety hifanerasera. Izay nefa atao mody any an-trano amin'ny iray. Aiza izany ny toerana misy anay an'izay zavatra izay? Raha ny fanazavan'ireto mpamily ireto dia tsy mbola fantatra na amin'ity androany ity ihany ny fizarana ny gel desinfectant sy ny fandrarana ranom-panafody amin'ireo fiara. Eo amin'ny fampianarana kosa dia manomboka hamaray alarobia io no hiverina hamonjy ny sekoly ihany koa ireo mpianatra izay manomana ny fanadinam-panjakana eto Antananarivo. Ho an'ireo sekoly tsy miankina dia misy ny fepetra maro samihafa sy ny dingana isan-karazany arahana hiomanana amin'izany fandraisana an'ireo mpianatra izany. Nagnano fanadihadiana manodidina izay indrindra androany i Ravo Razafimahenina sy Toky Ramarolahy. 250 isa ny mpianatra kilasy famaranana sy classe de troisième miverina an-tsekoly rahampitso eto amin'ny sekoly Les Séraphins. Zaraina roa ny mpianatra kilasy iray, nantsoina ihany koa ireo mpampianatra sasany hanara-maso ny an-tokotany mandritra ny fakana aina kely mba tsy hitangorona. Nandray ny fepetra rehetra ny sekoly hiarovana ny fahasalaman'ny mpianatra tsirairay avy. Nanomboka omaly moa izany misy ny fivorian'ny mpandraharaha rehetra, androany dia fivorian'ny mpiara-miasa rehetra ny amin'ny tokony ho atao ao anatin'ny fifandraisana mpianatra izany hianatra mandritra ny izao tapany faharoa izao izany. Ao anatin'izany koa dia efa nanomana ny sekoly ny amin'ny prévention rehetra tokony atao manoloana ny aretina coronavirus moa izany. Ao anatin'izany dia ny efa nanao ny désinfection ny salle de classe rehetra ho an'ny établissement rehetra ny Séraphin dia ao anatin'izany koa dia ny efa nanomana ny fitaovana ahafahan'ny mpianatra manasa tanana, ao anatiny koa ny thermomètre moa izany ilay apetraka amin'ny loha ohatran'izao dia efa fantatra ny température ny mpianatra. Misy ihany koa ny fizarana maimaimpoana toy ny cache bouche itony izay omen'ny sekoly izany ny mpampianatra rehetra izay ho avy hianatra sy ny mpampianatra sy ny mpandraharaha rehetra ao anatin'izay. Amin'ny fito ora maraina no miditra ireo mpianatra kilasy troisième sy terminale ary tapitra amin'ny 12 ora ny fampianarana. Mitohy ny fanaraha-maso ny mpianatra tsirairay amin'ny fanarahana ireo lesona tsy tratra nandritra ny iray volana tsy nianarana. Nandritra an'izay confinement izay dia zavatra noteneninay ombieny ombieny hoe mianatra lesona ny mpianatra. Tsy tena ilaina loatra ilay hoe exercice polycope hoentina any an-trano satria tsisy dikany ireny rehefa tsy hay ny lesona. Rehefa tonga kosa ny andro fianarana ohatran'izao dia amin'ireny fotoana ireny ny mpampianatra no manamafy an'izay lesona efa hay sy efa natao ka nianarana nandritra ny confinement hanaovana ny exercice sy ny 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 explication rehetra ao anatin'izay. Amin'izao indray izany miditra amin'ity fianarana manaraka ity dia zavatra ho atao hoe ny maraina le mandritra le fotoana ianarana izany no manome lesona sy ny manazava ny mpampianatra. Ao anatin'izany koa izany dia mandefa polycope izahay sekoly ho entin'ny mpianatra any an-trano ahafahan'izy ireo manao ny exercice ny fanazarana ny lesona izay avy nianarana izany. Ho an'ny sekoly manokana, tsy mandoa saram-pianarana ny volana aprily ny ray aman-dreny. Mahakasika ny fihinanana ny Covid Organics, toy ny hatramin'izay misy ny fierana mialoha any amin'ireo ray aman-dreny raha toa ka misy fanafody omena any an-tsekoly. Lafim-baovao hafa kosa dia magnano tohivakana ny tsy fahombiazan'ny mpitantana ny orinasa Kraoma nifampitaona indray ny mpiasa sy ny fokonolona omaly tany Brieville nanao fitokonana. Mirado Rabenjamina sy Andry Rakotomalala. Toy ny fitakiana ny karaman'ireo mpiasan'ny Kraomita Malagasy izay efa ho efa-bolana izay tsy voaloa, dia nihamafy indray ny tolona nataon'ireto mpiasa marobe miaraka amin'ny fokonolona tany Brieville. Mangataka tsy misy fepetra ny fanesorana ny tale jeneralin'ity orinasa ity, Nirina Rakotomanantsoa. Fa maninona moa no tenintsika hoe mamono chroma sy mamono anay mpiasa ny tale jeneraly? Voalohany dia izao, mamono orinasa izy satria izay nandritra ny nanomboka tamin'izany andro izany dia efa nampatsiahy azy foana fa raha sanatria sanatria ka mitotona ny fahavaratra tsy mahita vahaolana anao dia idiran'andro ny mpiasan'ny Chroma, idiran'andro ny Chroma, fa zao no nataony, milamina nareo ry zalahy f'efa ao ny karamantsika hatramin'ny volana mars. Nefa mbola vao tonga fotsiny ny desambra dia efa nikatso ny raharaha. Ka olona ohatr'izany tsy mendrika tsy mendrika omena toerana ambony eh! Toy ny hoe hitantana orinasa ngeza ohatran'ny Chroma ty. Rehefa tsy mahavaha olana dia miala ny fanafodiny. Fianakaviana maherin'ny 500 no velomin'ity orinasa ity, izay efa nikatso efa ho sivy volana izao. Isan'ny antony lehibe amin'ny fitakiana ny fanesorana ity tale jeneraly ity ny tsy fandraisana andraikitra manoloana izao fijalian'ny mpiasa izao. Tsy hajanontsika raha tsy afaka io satria raha mbola io no eo dia zao zavatra zao ihany. Na omeny rapitso dia rapitso ary karama dimy volana miampy prime ray taona miala foana Nirina Rakotomanantsoa. Fomba anambatambazana antsika zao dia mety ho avy ny mpandehandeha misisisika any ananona any any hoe zao a, milamina nareo fa ho avy ny karama. Ity tsy fitakiana karama fotsiny intsony fa misy olona mpamosavy nandetika ny chroma amin'ny lalina. Milaza ianao eran-tany, milaza anao ren-danitra fa hoe mandeha ny ao nefa zavatra tsy mandeha. En plus, hozy ny fitenenana, ankoatran'izay mbola misy halatra, zay tsy miteniteny foana, aiza io? Matoa zay mahasahy miteny an'io, mangalatra ato le rangahy iny, dia satria marina io, afaka mitory izy, hoe manala baraka na manao diffamation na manao affirmation gratuite, fa zay dia mitazona azy fa mpangalatra. Raha tsiahivina dia efa tany amin'ny volana febroary no nanome toky ny minisitra Pia fa ho efaina ao anatin'ny 48 ora ny karaman'ireto mpiasa ireto, saingy toa zary narirarira hatrany izany ary dia nahilika amin'ity resaka hamehana ara-pahasalamana ity indray ny tsy fahatanterahana ny teny nomena. Nanamafy moa ireto mpiasa fa tsy hijanona ny fitokonana raha tsy misy ny vahaolana. Vaovaon'ny fahasalamana kosa dia tonga omaly ny vaksiny avy amin'ny Unicef izay voalohany izy io hatramin'ny nidin'ny sisintanin'i Madagasikara no natokana ho an'ny ankizy sy ny vehivavy bevohoka. Vaksiny fanefitry ny difteria, ny tetanosy, ny coqueluche ary ny hepatite B ireto vao tonga omaly ireto. Miisa 900 ireo vaksiny ireo ka ankizy sy ny vehivavy bevohoka maherin'ny 905 no hisitraka an'izany. Ho avy ato anatin'ny herinandro manaraka kosa ny vaksiny sasany izay fanefitry ny BCG, ny lefakozatra ary ny kitrotro. Tsara ny manamarika moa fa ny Unicef avy any Copenhague no nanome ny vaksiny ireo izay mitentina 600 dolara. Fa vaovao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa, nitotongana be ny vidin'ny baril amin'ny pétrole any Etazonia nanomboka tamin'ny omaly, fitotonganana izay tsy mbola fahita hatramin'izay. Nitombo hatrany kosa ny fanagejana ny fahafahana maneho hevitra any amin'ireo firenena tsy refesi-mandidy amin'izao fiatrehana ny Covid 19 izao, hoy ny RSF. Jessica Miray no mitatitra ny andindin'izay Eo amin'ny rindran-tsarin'i Tahiriniaina Ranarinirina. Un monde de plus en plus dangereux pour les journalistes. C'est l'une des conclusions du nouveau classement. Anisan'ny niaina tao anaty fahasahiranana tanteraka ny mpanao gazety tamin'ny fiatrehana ny Covid 19. Manome vahana ireo firenena tsy refesi-mandidy rahateo ny fahamehana ara-pahasalamana amin'ny fanagejana ny fahafahana maneho hevitra, hoy hatrany ny Reporters sans frontières nandritra ny filaharana maneran-tany navoakany androany. I Chine sy Iran ary Irak no nahitana sivana betsaka indrindra hatramin'ny niatrehana ity valanaretina ity, hoy hatrany ny RSF. Eoropa kosa amin'ny ankapobeny no azo leferina indrindra tamin'ny fahalalahana maneho hevitra. I Moyen-Orient sy Afrika Avaratra kosa no tena nampatahotra ny mpanao gazety no nanatanteraka ny asany. Norvège, Finlande ary Danemark no eo amin'ny laharana telo voalohany amin'ny fanajana hatrany ny fahalalahana maneho hevitra. Madagasikara kosa dia tsy nihetsika teo amin'ny laharana faha-54 tao anatin'ny telo taona nifanesy izay. Corée du Nord no eo amin'ny laharana farany. Any Etazonia kosa, nitotongana be nanomboka omaly ny vidin'ny baril ny pétrole. Ao New York, nilatsaka hatramin'ny ambanin'ny zéro dolara mihitsy ny vidin'ny baril, omaly alatsinainy 20 aprily 2020. Nidina tsikelikely ny vidin'ny baril, nidina hatramin'ny 57%, izany hoe fito faingo 82 dolara aloha. Tsy nijanona hatreo anefa, fa nitotongana hatramin'ny ambanin'ny aotra mihitsy izany. Ambany dia ambany ny tinady any an-toerana amin'izao. Ny stock anefa miha-mitombo hatrany, ka mahapotika tanteraka ny tsena any Etazonia. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hatrany, na dia mbola miady fatratra amin'ny valanaretina coronavirus aza ny maneran-tany, ny fiandohan'ny herinandro teo kosa dia nanomboka niroso tsikelikely tamin'ny fanalefahana ireo fepetra rehetra manodidina ny fihibohana ny firenena sasantsasany tao Eropa. Njavo Andriamahefa no mitatitra ny andindin'izay eo amin'ny rindran-tsarin'i Mathieu Princi. Herinandro maromaro izay no niaina tao anatin'ny fihibohana tanteraka ny firenena voakasik'ity valanaretina coronavirus ity, indrindra ny kontinanta Eoropeana izay isan'ny voa mafy tamin'ny fiadiana ity tsimokaretina coronavirus ity. Taorian'i Alemaina izay efa nanamaivana ny fihibohana tao aminy, androany dia nanomboka namerina tsikelikely ny fiainana andavanandron'ny mponina ihany koa ny firenena sasany ao Eoropa, toy ny Aotrisy sy Serbia, dia afaka nisokatra ireo mpivarotra madinika sy ireo toerana fitsangatsanganan'ny daholobe ao an-toerana. Ny olona mihoatra ny 65 taona kosa dia intelo isan-kerinandro ihany no afaka mivoaka ny trano. Tahaka izay ihany koa ny ao Danemark, saingy tsy maintsy mifandraika amin'ireo fepetra mifandraika amin'ny hamehana ara-pahasalamana, toy ny fanajana hatrany ny elanelana iray metatra sy ny fanaovana tampom-bava. Niroso tamin'ny fanokafana tsikelikely ireo toeram-pianarana ihany koa ny tao Norvège. Andrasana hatreto ny voka-dratsy mety ho aterak'ity fahasahiranana maneran-tany ity. Hita tokoa mantsy fa mitotongana tanteraka raha ny toekarena maneran-tany amin'izao. Mifarana eo ny vaovaontsika tamin'ity androany ity. Saingy aza adino fa aorian'ny vaovao dia arahanao ny fandaharana manokana izay hitondrana aminao ny fanadihadiana mahakasika ny valan'aretina coronavirus sy ny aretina Covid 19 eto Madagasikara. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ao aminao ho amin'ny manaraka indray. Samy tsara tompokolahy sy tompokovavy.